Anomboka afaka andro vitsy sy ny famotorana amin'ny flotio aloha marika ravalomandana any antsiranana hoy ihanitra raha zafy manatsoho ampisolovava sady sombavam-bahoaka. Miaraba toko lasy toboko vavy amin'izao alina izao manasa antsika rehetra indray anaraka ny vaovao amin'ny fiteny malagasy eto amin'ny TV plus hatramin'ny farany. Miaraba antsika rehetra manaraka ny vaovao amin'ny tiarina ity ary misaotra antsika tsy misaraka amin'ny TV plus Madagasikara. Anatin'ny lohatenim-baovao izay hatrany trano iray eo amorony arabe amin'ny lalana mihazan'ny Tosy no notafian'ny Jolandro any Maraina tamin'ny valora. Fa ara-masina ny fomba fiasan'ny talin'ny drenina manomboka izao ary efa misy ny lafitra napetraka anao ny tombana mahakasika izany. Vaovao mahakasika ny raharaham-pirenena no entina hisantarana ny vaovao amin'ity alina ity. Anatanteraka fihaonana tsy ho ela amin'ny mpitandron'ny filaminana mikasika ny fampiavanam-pirenena ny filoham-pirenena Eratsonarimampianina arany nambarany androany teny amin'ny toby Ratsimandrava. Mbola fisin'ny ratra ao amin'ny mpitandron'ny filaminana noho ny zavatranga sy ny fitantanana teto Madagasikara no antony tsy maintsy hisin'ny fifampiresahana amin'izy ireo mialohan'ny idirana amin'ny fampiavanam-pirenena raha ny anambarany filoham-pirenena Hery sy Rajaonarimampianina androany. Efa vonona iroso amin'ny fampiavanam-pirenena ihany koa ny rehetra hialana amin'ny krizy efa niaina ny vahoaka malagasy atao anatin'ny 50 taona ho hatrany sy ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina. Efa nampalefitra ny mahatantan-dalàna ny tenany ary manome vahana ny fampiavanam-pirenena raha ny hevitra finosin'ny lahateniny androany. Ianatra Rahalalarosoa sy Joel Ranjato Alvelo. Fotoana andravana ny fisarazarana sy ny fisarasarana eto firenena izao hoy ny filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina nandritra ny fanatrehana ny famaranana ny fivorian-janjary natao teny amin'ny toby Ratsimandrava. Ny tsy fisian'ny fihavanana no anisany mampitarazoka ny krizy efa niaina natao anatin'ny 50 taona raha ny fanazavany. Mialohan'ny idirana marina ao anatin'ny fampihavanana nefa tsy maintsy hifampiresaka amin'ny mpitandron'ny filaminana aloha ny tenany noho ny mbola fisian'ny alahelo sy ratra anaty any amin'izy ireo. Fantatro fa tsy maintsy miresaka aminareo aho, fantatro fa tsy maintsy miresaka amin'ny tafika malagasy aho, polisy pireneny, satria dia misy ratra any aminareo any, tsy tenenina fa mitsobonao. Tsy maintsy vahana izany, tsy maintsy hifampiresahantsika izany ao anatin'ny sehatra anankiray tsy ho ely, fa saingy izao misy fandaminana amin'ny zavatra rehetra. Raha nisy ny esako andro manaly na de tsy miteneniko aza de ny fiavanam-pirenena ny ambarako foana de hoe efa 50 taona ny endrasana any zany tsy mety vita io mba zaho matoky fa de hitondra vahaolana amin'izany isika satria dia efa eniko fa vonona ny iroso amin'izany a isika rehetrarehetra. Tsy mora ny miavo sy mandeha amin'izany lalana fampiavanam-pirenena zany. Varavarana roa ihany ho izy no misokatra ho an'ny filoham-pirenena ka ny iray varavarana ho an'ny tanitan-dalàna ary ny iray kosa ho an'ny fampiavanam-pirenena raha ny sariteny nampiasain'ny filoham-pirenena androany. Tsy afaka samy misokatra na samy mihidy ireo varavarana ireo izy fa tsy maintsy ampandeferina ny iray. Ny safidy ny anome vahana ny varavarana fampiavanam-pirenena nefa ny filoham-pirenena raha ny fanazavany. Efa za dia milaza aminareo fa ny varavarankely izay misokatra foana io varavarankely ny fiavanam-pirenena. Mino aho fa ianareo rehetra dia hiaraka amiko, hiara-misalà amiko, hiroso amin'izany, hiara-hidinika amin'izany satria heveriko fa zay fihavanan'izay no fametrahana voalohany ny tena fandriam-pahalemana eto amin'ity firenenaity. Nanamafy ny fahavononany hiroso amin'ny fampiavanam-pirenena filoham-pirenena Hery Rajaonarimampianina androany. Fanomboka afaka andro vitsy sy ny famotorana ny filoty aloha marika ravalomanana atao any antsiranana raha ny fanazavana nety ny hanitra raha zafy manatsoa androany. Nampafantarina ny filoteo aloha marika ravalomanana omaly ny fitoriana napetraky ny ACM mikasika ny fomba nidirany teto Madagasikara hoiatrany hanitra razafimanatsoa nambarany maître hanitra razafimanatsoa andefa fa tsy tompona andraikitra voalohany amin'ny tsy nahazoan'ny fiaramanidina nandehanany fa zahon-dalana hiditra eto Madagasikara ny filoteo aloha marika ravalomanana amin'ny mampandeha tsotra fotsiny azy anatrika ny famotorana ny filoteo aloha marika ravalomanana ny mpisolo vava azy hoiatrany hanitra razafimanatsoa mirindry andrembololona omekaranefitsonina.
Fitorina va amin'ny aviation civile de Madagascar ACM, mikasika ny fidirana ny fiaramanidina mitondra marika Ravalomanana, izay tsy manana fahazondalana ny eto Madagasikara, no hanaovana famotorana ny flotoloha hianatra Razafy Manantsoa. Tokony tompon'antoka voalohany amin'ny fahazondalana nanaovana famotorana fa tsy ny manodidina ho izy. Misy ny fitorina dia ny auteur principal no tokony enquêter voalohany no adetina voalohany izay vao mandeha makany amin'ny alzaina fa hoe piraitsikombakomba tamin'itindra mitoraka ty dia mifototra ala izy hoe ny piraitsikombakomba aloha zany aloha n'izay no natao fanadiadiana izay vao makany amin'ny auteur principal. Efa mahafantatra an'izay ny filoha Ravalomanana ary efa io avy andeha hoany ny avoka zany anatrika ny fanadiadiana izay atao zany mbola tsy nanomboka aloha fanadiadiana hatramintsika amin'ny teny izao fa ao anatin'ny andro manaraka ireo zany tsy maintsy isy zavatra izay. Raha ohatra ka ny resaka ACM satria ACM no mitory zany mikasika an'ilay hoe avion niditra tsokotsoko a, io dia tsy hidiran'ny olona mitaingina an'izay ao anatin'ny avion. Io ny kompania nazay tompony avion tokony adidiny voalohany hoe nahazo an'ilay clearance nahazo an'ilay autorisation. Tsy eloka hoe ireo solombam-bohaka avy amin'ny ankolafy Ravalomanana ny fodiny teratany Malagasy eto Madagasikara indrindra fa tsy nitarika korontana na fanodiohinana ny fandrianam-pirenena izy zany. Fa raha ny vaovao voaray izao alina izao dia tokony niakatra fampanoavana androany sy tamin'ny telo ora tolakandro teo tany Antsiranana. Izao Marko Kombara nambarany vadiny ho ariva io. Ny maso io voalomanina no nampilaza taminy sy raha ny fanazavana tamin'ny mpanao gazety atrany. Tsy misy anefa ny sidiny miazo an'ny Antsiranana ka nanofa fiaramanidina manokana izy ireo io ariva io miaraka amin'ny mpisolo vava azy Maître Eric Rafidson napetraka teny amin'ny aviation civile de Madagascara ny anaran'ireo mpandeha tamin'ny roa ora tolakandro akandro teo. Ny andro teny amin'ny seranam-piaramanidina ivato ireo mpandeha hatramin'ny dimy ora sy sasany ariva teo saingy tsy nahazo alalana isidina hoy ny vadiny Jean-Marc Komba. Rehefa vonona ny fanazavana mahakasika izay dia hoarahantsika rehefa avy eo. Elisée Ratsiraka ministry ny angovo teo aloha no sady mpikambana amin'ny mapara no vahin'ny ontina realy ao anatin'ny fandarana l'invité du zoma izay hoarantsika eto amin'ny TV Plus Madagascar aoriana izao fampalalam-bavao izao asainatra anarisika anaraka ny TV Plus Madagascar. Misy 5 hatramin'izao ireo solombavam-bahoaka mbola tsy niditra ao anatin'ny vondrona parlementaire raha ny fanazavana nentin'ny Broma Haritra ny antenimiera-pirenena. Tsy misy fepotoana nidiran'izy ireo anatin'ny vondrona parlementaira ho ny filolevitry ny antenimiera-pirenena eto Antananarivo. Mahatratra 10 amin'izao ireo vondrona parlementaira ara-dalàna malalaka amin'ny fialana amin'ny vondrona parlementaira misy azy ireo ny solombavam-bahoaka saingy tsy afaka mifindra vondrona hafa intsony hoetrany ny fanazavan'ny filolevitry ny antenimiera-pirenena eto Antananarivo. Mirindra Andriambilolina, Omega 9 Zone. Tsy voafaritry ny fitsipika anatin'ny antenimiera-pirenena ny fepotoana tsy maintsy hidiran'ireo solombavam-bahoaka ao amin'ny vondrona parlementaira ho ny filolevitry ny antenimiera-pirenena eto Antananarivo anitra Razafy Manantsoa. Voalaza ny lalàna nefa fa tsy maintsy miditra ao anatin'ny vondrona parlementaira avokoa ny solombavam-bahoaka rehetra. Mety ho tafiakatra 15 nisana ireo vondrona parlementaira raha toka 10 ireo ara-dalàna amin'izao ary efa nampafantarina nandritra ny fivoriana izy solombavam-bahoaka. Afaka mbola manangana vondrona parlementaira telo afy ireo solombavam-bahoaka 15 mbola tsy nisoratra anarana ao anatin'ireo vondrona efa mijoro. 5 farafahakeliny isan'ny solombavam-bahoaka ao anatin'ny vondrona parlementaira iray. Afaka miala ny vondrona parlementaira nisy azy ireo solombavam-bahoaka fa tsy afaka mifindra vondrona hafa ho hiatrahan'ny filolevitry ny antenimiera-pirenena eto Antananarivo. Tsy afaka miditra amin'ny vondrona parlementaira hafa ankoatra izay misy ny antoko politika nalany azy ireo ihany koa ny solombavam-bahoaka. Isan'ny vondrona parlementaira efa mitsangana ara-dalàna ny TIM, ny HVM, ny ARD, ny MAPARA 1, ny MAPARA 2, ny MAPARA 3, ny VPM, MMM, ny Arakisika, ny Maintso ary ny Pour l'Union. Fa efa miniverina amin'ny loana hatrany amin'ny 70% ny filaminana sy ny fandriam-pahalemana any atsimo nosy amin'izao fotoana izao araka ny tatitry ny komandy ny zandarimariam-pirenena androany. Efa afaka mivezivezy malalaka ny mponina ny antoerana amin'izao hoy ny komandan'ny zandarimariam-pirenena na izany aza mbola noamafisina ny isan'ireo zandary miasa any antoerana.
Zandarma irony eninjato isa amin'izao no nalefa isana ny filaminana any atsimo mbola misy ihany koa ny fandrafetana paikady hafa ahafahana mampaharitra ny fandriam-pahalemana any atsimo ny nosy hiantrara lalasosy ireo alaranjato alivelo dalo mahery ny 300 isa no lavolefina nandritra ny hetsika fampandritany no tanterahany zandarimarim-pirenena tany atsimo nosy tao anatin'ny enim-bolana raha nitatitra nataony kômandy ny zandarimarim-pirenena androany efa niova fo ny ankamaroan'izy ireo ary nilaza ny andrainjara amin'ny ady amin'ny asandalo ombo mahery ny 500 ihany koa no azo tafaverina any amin'ny tompony akoatra ireo dia sarona nandritra ny hetsika ihany koa ny ombo tsinanana taratasy ara-dalàna sy ny arena voajanahary samihafa toy ny andramena ny volamena ary ny biby tsy fahita afa-tsy eto madagasikara nalaina tsokosoko efa verina amin'ilaon'ny atrany amin'ny 70 ny fiainan'ny mponina any amin'ny tsimonosy amin'izao raha nitatitry ny zandary atrany fa amin'izao fotoana zao zany tao anatin'ny enim-bolana zay dia tena azo atao raha ny faritra tsimo zany zay na be resaka mihitsy a dia tena efa miverina amin'nylonina ny filaminana any amin'ny faritra tsimo zay dia afaka miteny aloha raha ny any amin'ny 70 zany a dia tratranay raha di amin'ny alatroly sy ny asandalo satria noho zay ezaka lehibe natao zay zany nampitomboina ny isan'ny zandary miasa ny tsimonosy ahafahana mitazona ny filaminana sy ny fandriam-pahalemana hoy hatrany ny kômandin'ny zandarimarim-pirenena maherin'ny 900 amin'izao ireo zandary efa nafindra ny toerana efa mandrafitra paikady ahafahana isoroka ny alatromo sy ny tsy fandriam-pahalemana ny tsimo ihany koa amin'izao fotoana izao ny zandary hoy hatrany ny jeneraly Rakoto François Rodin hoentitra ny fanasaziana ireo zandary tsy manara-dalàna sy manao fanararaotam-pahefana hoy izy vaovao mahakasika ny tsy fandriam-pahalemana kosa dia trano iray hamoron'ny arabe amin'ny lalana mihazo any Tosy no notafian'ny jiolahy androany maraina tamin'ny valoro nosikirin'ireo jiolahy ny varavarambin'ny trano saingy tsy nentin'ny sokatra satria nidika retsaka avy any anatiny raha ny fitantarany ankizy vavy roambin'ny folo taona tratra irery tao an-trano nandritry ny fanafiana raha toka efa lasa ny asany reniny nodondomin'ireo jiolahy ihany koa ny varavaran'ny trano rehefa tsy nentin'ny sokatra tsy fantatra ilay ankizy vavy ny isan'ireo jiolahy satria tsy nifankahita ny jiolahy sy ny olona tao an-trano nivadika tany andavarangany trano ilay ankizy vavy ary niantso fonjy avy an-trany tsy tafiditra tao an-trano kosa ireo jiolahy ary nandositra minitra vitsy taorenany firanany jiolahy no tonga ny mpitandro ny filaminana eo amin'ny vaovao samihafa hatrany dia mai ny ala manodidina ny rovany lafy io atoandro io tokony tamin'ny sirora sy latsaka fahefanteo ala mirefy 3 hektara no maikila forehitra tsy nahazo ny sirovany lafy kosa nefa ny afo tamin'ny rora sasany tonga namony afo ny mpamonjy vona ary tamin'ny 6 sy sasany ariva teo vo maty tanteraka ny afo nanasarotra ny famonoana ny afo no fitsokany rivotra mahery tamin'ny faritra ilafy ny toerana raha teo avo tsy misy ihany koa ny fodidravitra sayadiana amin'ny afo toy ny bouche d'incendie manakaiky ny rovan'ny lafy amin'izao voateriny vezivezy nakarano izany ny mpamonjy vona tsy mbola fantatra hatreto ny antony nahatonga ny firehetana fahatombana ny mponina ho sotasota no mety ho nahatonga ny afo manazava izay rasolofo manana désiré présidentny fokotany ny lafy satria ity zany dia tany ny patrimoine national nefa misy mangataka avy any Antananarivo any dia tase miala foana la tany mponiny eto toerana nefa tsy mahazo na ray di ezy namaka hazo izy eto zany dia mampigadra nefa le vahiny avy any Antananarivo mangataka tany dia manorona tany dia tezitra ny atezerana io zany zay ny tena marina amin'io tsy maintsy olona avy ety e tsy olona avy any Ambodratrimo na ny Tomasina nanorona ty tanety ity olona avy eto eo amin'ny vaovao sosialy hatrany dia nanomboka androany ny fisavana ireo toerana fisakafoana sy fisotroana amin'ny fampiarana ny tsy fifohana sigara fisavana tampoka no ataon'ny mpitandro ny filaminana sy ny avy amin'ny ofisy misahana ny ady amin'ny fifoana sigara mety hitarika amin'ny fanasaziana ireo mpifoka sy ny tompony ny trano fisakafoanana ny tsy fanajana ny lalàna mbola nijanona eo amin'ny fanentana ihany ny fatreto fa tsy mbola tonga amin'ny fanasaziana mamitiana andrimbolol eo amin'ny sariny arifidraky tomanalina anisan'ireo toerana be mpivezivezy betsaka isan'andro ity toerana fisakafoanana iray tsy andrefana bojanahary ity mahatratra hatrany amin'ny 700 isan'andro ireo olona misakafo eto raha nitomba ny mpitantana ny toeram-pisakafoanana ny 100 ireo mpanjifa eto no mpivoaka sigara efa nisorona avokoa nefa ireo fitoerana taitsigara rehefa mipetaka manerana ireo hevitrany rehetra ny famantarana ny tsy fahafahana mivoaka sigara hatramin'izao nefa
Mbola misy andro toerana tsy manajo tsy fafana ny fokazigara amin'ny toerana ifamezivezen'ny tsara mbambebahoaka io. Itsirian'ireo tsy manara-dalàna noho izany no mahatonga ny fidinana fotony ataon'ny polisy miaraka amin'ny ofisy misana ny ady amin'ny fifohana sigara. Tokony hipetraka aloha izany ilay signaletika famantarana, fandarana, dia vita izay dia misy ihanyla ireo fitaovana rehetra ampiasaina amin'ny resaka fifohana sigara dia tsara jerevana atao hoe misy sa tsy misy izay anjarana eto jerena izay izany. Rehefa vita izay dia mijery ihany koa hoe ahoana ny fihetsikin'ilay tomponyilay toerana mandrara ve izy sa tsy mandrara an'ireo foka sigara raha ohatra ka misy olona mieritreritra ny foka dia mandray andraikitra ny tokony toerana amin'izay fotoana izay anisan'ny jerevana ihany koa zany izay ao anatin'ilay contrôle izay ataonay. Raha veo moa izany akoatra an'izay any an-dalatsefatsefana any hoe misy ve olona izay efa mahafantatra nefa mbola minimy foka dia interpellena izay olona izay manasany anisany anatin'ilay inspection na contrôle atao izany izay rehetra izay. Nanomboka androany ity fidinana tampoka notanterahan'ny polisy sy ny ofina latity ary mbola itohy. Iverenantsika vetivety sy ny pejy politika araka ny fanambara teo dia androany hariva tamin'ny telo ora tolakandro teo no tokony sy akatra fampanoavana i Jean-Marc Komba tany Antsiranana. Nisy ny vanandresaka nataon'ny mpanao gazety, natao ho an'ny mpanao gazety sy nataon'ny vadiny Jean-Marc Komba teny Tsiadana. Io hariva io arahantsika avy hatrany izay fanambarana sy fanazavana nentiny Lelandrembolola Komba izay rehefa vonona sary. Tonga teny vato izay efa nampafantarina an'ilay avion privé izany hoe reto izay no andeha tany amin'ny tamoroa tany. Tonga teny vato izay tamin'ny telo dia miandry ny autorisation avy any amin'ny aviation civile de Madagasikara. Raha nyeninay teny amin'ny ivato dia hoe matetika eo amin'ny 15 minute eo no andrasana dia mivoaka ilay autorisation. Fa tamin'ny tiraratya tamin'ny dimy sasany izay niala tany vato fa tsy nisy namaly mihitsy ilay fangatahana autorisation nataon'ilay tompona andraikitra amin'ilay avion privé. Izany hoe tsy navela iainga avy ety Antananarivo ho any Dego ny avokany Jean-Marc Komba sy ny fianakaviany. Midikan'izay aminay dia izao hoe tsy ajaina mihitsy ny zohan'ilay zoa fototra ananan'ilay olona izay ampangaina ao anatin'ilay dosie na tany Antsirabe na teto Antananarivo na amin'izao fotoana iakarany any amin'ny fitsarana izao. Izay moa izany amin'izao tsika fotoana iresantsika izao tsy mahafantatra mihitsy hoe efa niakatra any amin'ny parquet ve ilay dosie, efa niakatra any amin'ny parquet ve Andriamatoa Jean-Marc Komba. Fa ny fantatray dia hoe tsy navela ihainga ilay roplanina atao mihitsy izany izay tsy ananana Andriamatoa Jean-Marc Komba avoka amin'ity raharaha ty. Nanamafy ny antso ho ataony amin'ny filoham-pirenena ny vadiny Jean-Marc Komba. Iaraha andrehetra mahita izao ny vokatry ny fiampangana sady ny vadiko amin'ny zavatra hiampangana azy io. Miady tsaina entin'izay indray, ny fijaliana ho entin'izay indray. Ny mbola mamerina ny antsoko amin'ireo izay efa nandefasako ny hafatra omaly dia ny filoha ankehitriny ery rajaonary mampianina sy andriamatora valomanana marika sy ny fianakaviana dia mbola mamerina fangatahana sy fiangaviana indray retoko ajaony zonay fefa tena vo hitsakitsaka vo hososy nefa izay tsy avela manao ninina ajaony zonay dia mbola mamerina fangatahana amin'ny andriamatora valomanana fa izy ihany no vahaolana amin'ny fahamarinana rehetra ao anatin'izao tantara izao. Itotika amin'ny vaovao mahakasika ny tontolon'ny fampianarana kosa isika. Ny gaboraraka hita amin'ny fitondrana ny fitantanana isapatry ny fampianarana na ny idraina no nahatonga ny fanonoana ireo mpitondra farany teo raha nambaran'ny talia jeneraly ny fanabeazana fototra androany. Raha maso ny fomba fiasan'ireo talen'ny idraina manomboka izao rehefa misy ny rafitra napetraka hanao ny tombana amin'izany esorina amin'ny toerany ireo mpitantana tsy mahomby aorehan'ny valin'ny tombana aharitra telo volana ijerena ny fahaizamanao ho etrany sy talen'ny fanabiazana fototra homena fiofanana ihany koa izy ireo ho fampafantarana ny asany telo hatramin'ny 8 novambra izao atao any Mahajanga. Niantra lalasosy Joel Ranjatovelo. Anisan'ny voalaza ny ministera ny fanabeazam-pirenena ho nandray anjara tamin'ny fanaovana kolikoly indrindra tamin'ny fandrafetana ny lisitra ireo mpampianatra firam horaisina mpiasam-panjakana ny mpitantana ny drainina sasany teo aloha. Izany no antony andraisana fepetra tamin'ny fanoloana ireo drainina nanena ra Madagasikara ho izy.
ni saikyuni gaburaraka ita teo mni fitantana na npiasa sini fitatana mbula tere nivu ni drena sasani tamni elana ni fisaftiana na antuza taratasi nun saftiana na irupitantana sini fitantana parche nifampianara na mnizou aramaso keki ni fumo fiasa nizireu ari uesuru na mniture na vitani ireu ita fatima umbi system tukuchina wapetaka isaki ni drena salue ni direktor centro reta yeta onmena c'est ici 22-23 directions des mandats courts rayavia isakin traîne ça nous a fait un manapin d'israël à on a tenté ari ou fana comme c'était à nam iskoa cellule d'appui au directeur régionaux de l'éducation c'est où à tsangana ari fam tsangani jariasa manum comme soa c'est à youa nous évaluer niasa ni traîne ça nous a nous suivi ça ni activité reta si est on traîne ao natin sa. Kaya faida wats mafapukul, evaluation ato, tets may tisura na sa nitren. Aba fatar na zero bebe kuni adrakin, isenchu ni fapufan na nputanta na nitren na manira na Madagascar, ni telo jam ni val November wa visao an madzang. Apenar na zero ni fumba fida tanabul, sin fituna na ul an madzang ay isenchu, no anu ka fanam ni fumba official ni topenar na eva jam ifulom ruariv, di may ifulom ruariv ni en na November isao. Misa inatapitisa mzo hiru tanura tia nasa etu Madagasikara rani atutanisa na vokani fikia mbada na tsumiakina irai. Tsumbula manana faifana manangana urnasa waziri umanuka na hiru tanur angkote ni tifisi nitulchas anisa nirisea chambula azutanra na sarandif nifanangana na urnasa etu Madagasikara nuni fafiti nirupanja rasa mampiasa vul etu mtsikia winifikia mbada na tsumiakina irai. Mamtina jembulul arfidra kutumanal. Ny tsifahitana asa aoria ny fianarana no antony mahatonga ny tany tsifananana asa eo amin'ny tanora betsaka eto Madagasikara. Tombanana ho enina tapitrisa amin'izao ireo tanora tsy anasa manerana nosy. Mbola olana sedrany ireo tanora ihany koa anefa ny tsifananana izy ireo fahefana afahana mananga orinasa ho azy manokana. Mbola malalaka anefa ny sehatry ny fitrandrahana orinasa raha ny eto Madagasikara. Ho fananan'ireo tanora amin'ny fanatanterahana ny tetikasany manokana, isy ny fifaninanana fananganana tetikasa ho karakaraina ny fikambanana tsy miankina iray. Anana tombony amin'ny fahazoana fiofananan'ireo tanora mandray anjara amin'ny ity fifaninanana ity. En conséquence, en les crises, les 5 ans, il n'y a plus 7 ans, ni activité, bah misi ya kizi bah oui mitsiketsi bah anambotan tutulianen ma ditan letelo teluerman du mano incubation des mis formation mis chef d'entreprise ya mis formation ou autre ça ne mude on en fait nos business plan ça n'a pas ça ireo tanora fitopolo isan-jato tsy anasa amin'izao fotoana izao ny tena kendreny tetikasa tsy misy ny sivana manokana mikasika ireo tetikasa tolotra hoy ny fanazavana. Ny volana desambra izao no anomboka ny fifantenana ireo tetika sarombe folo hiatrika ny fifaninanana farany. Noel mpifaliana, Noel mpidirana, Noelin'ny ankizy, Miobi Kids. Fananana ira fiderana Miobi andian faru eto amin'ny TV Plus Madagascar. Miobi Kids fifananana koral natokana ho an'ny ankizy enina ka hatramin'ny 5 taona. Afaka mandray anjara ny antokom-pihira avy amin'ny fiangonana na fianakaviana na mpinamana. Ireo koral dimy tsara indrindra no hiatrika ny famaranana. Telo tapitra isariary ny loka goavana ho azon'izay mibatany amboara Miobi Kids 2014. Afaka mandray anjara koa ireo ankizy koraly avy any amin'ny faritra. Tonga fa misoratra anarana aty amin'ny TV Plus Madagascar Vila Amfi Vanjamboitsoa Antananarivo. Manomboka ny alatsinainy 7/20 oktobra izao ka hatramin'ny alakamisy 13 novambra 14/20 sy roa arivo. Laharana fangataham-panazavana 22-676-73. Miobi Kids, TV Plus Reality Show. Efa nanomboka ny fisoratana anarana ho an'ny lalao fifaninanana Miobi Kids ary hifarana amin'ny 13 novambra ho avy izao. Ireo ho manan-talenta amin'ny fifirahana enina hatramin'ny 15 taona no asaina hisoratra anarana amin'ny lalao fifaninanana Miobi Kids isy moho ny loka telo tapitrisa ariary ho zaraina.
wanizai pande si amni lalau ho si fifa nana na mi ubikid sa karakarai ni TV Plus Madagascar. Tu es ici comme niveau ma casque ni tu es carina kusa ni fan pala lambovo. Na ita na fia kara ni avku ni vidi ni ita na farana avani velani tu baka inetzen uirupvart. Mandidina ni ronzato cham ni dimanzato rear ni fia kara na uirupvart cham ya vid siro winter na mitra ita tira na noni fidanga ni sanda ni vula vainji dollar miota ni arias antuni raima atunga ni fia kara ni siata ura na bolai tu ya cham ni faran tona ni fia kara uirupvart cha ratu kamola smart tira ni sanda ni arias si bilan de mazav. Ireo entana fampiasa amin'ny andavanandro toy ny savony fidiovana, ny kosa ho an-jaza no tena nahitana fiakarana hoy ireo mpivarotra. Efa tafakatra hatramin'ny 500 ariary ny fiakarana ho an'ireo entana sasatsasany. Nanomboka tamin'ny tapaky ny volana oktobra teo ny fiakarana hoy ireo mpivarotra. Miavitsy ireo entana vahiny azo afarana sy amidy eto Madagasikara. Efa niavitsy ihany koa ny fanafarana nanomboka tamin'ny volana aprily lasa teo ho hiatrahan'ireo mpivarotra ka nahatonga ny fiakarana. Ny fiakarana matetika eo amin'ny 500 amina produit anankiray. Dia ny filazan'ny fournisseur rehetrarehetra zany dia ohatra ny hoe ny vidinan'ny vola gasy. Zay ny tena antony napakatra ny vidinentana importation rehetrarehetra. Dia ny eto an-toerana zany misy ihany koa fa renindray moa zany miankina amitrareo eo tiany hoe inona tena antony napakatra azy fa izy tsy milaza fa le fournisseur produits alimentaires rehetrarehetra zay avy any ivelany tena miteny mihitsy hoe miakatra daholo ny vidinentana rehetrarehetra dia izay sandam-bola izay ny antony. Ankoatra ny fiovahovany isan'am-bola dia isany mahatonga ny fiakarana ihany koa ny fiakaran'ny hera sy ny aba izay alohan'ireo mpanafatra entana. Manodidina ny 100 teo ny fiakaran'izany tonga anatin'ny volana vitsy hoy ireo mpanafatra entana. Atahoranam-bola itoy hatramin'ny farany taona ny fiakaran'ny vidin'ny entana afarany ho ny mpivarotra raha toa ka mbola tsy maro toerana ny sandany ariary. Tsy maharaka intsony ny akora fototra fanamboarana sokola eto amintsika amin'izao fotoana izao noho ny tsy fampian'ny vokatra kakao any ambanja raha nitatitra avy amin'ny orinasa mpamokatra sokola. Tsy misy afa-tsy 100 taona isan-taona ihany ny vokatra sokola eto amintsika isan-taona amin'ny akora fototra 5 taona raha tamin'ny iray 5 taona 5/7 arivo izay navokarina iray 1 taona. Miampitombotra ny nefa ny vokatra vita amin'ny kakao aondrana any ivelany tsy maintsy manatratra ny tinady ny tsena anatiny sy ny tsena ivelany nefa ny orinasa mpamokatra eto Madagasikara ahafahana milaritra amin'ny mpifaninana iraisam-pirenena. Zorabarjona, Joel Rantsatorvelo. Tsy maintsy nofirana ho 300 taona isan-taona no vokatra sokola aondrany orinasa mpamokatra sokola iray any ivelany no ny tsy fampin'ny akora fototra raha nambarany Italie General ny orinasa. Mitotaly 100 taona nefa ny vokatra sokola azo avy amin'ny akora fototra milanja 5 taona ka ny 300 taona ambiny natokana ho an'ny tsena anatiny. Mbola i Madagasikara nefa no mitana larana voalohany maneran-tany amin'ny atsarany kalitaon'ny kakao. Inona natao mba mbola hoe amokatra sokola ihany eto Madagasikara na dia miakatra izy andidina kakao? Zay natokana hoe ny tsena malagasy tsy maintsy tazonina fa kosa hiezakatsika andeha any ivelany ary andeha mihitsy amin'ilay sokola haut de gamme le avoleta. Tonga dia any amin'ny haut de gamme ny tsindrina satria le kakao manaiky mety anazao anaovana izany. Dia ny orinasa araka lazaiko teo hoe efa nanao investissement efa amin'izao fotoana izao a efa agréé bio. Tsy maintsy isy ny paikady ahafahana mampiakatra ny akora fototra ahafahany Madagasikara milahatra amin'ny fifaninanany ny tsena iraisam-pirenena hoy ny ministry ny indostria. Mbola betsaka ny toerana ahafahana mamboly kakao any amin'ny faritra mpamokatra any ambanja ka tsy maintsy ambolena kakao anatratrarana ny vokatra ondrana izay takiny ny tsena iraisam-pirenena. Hatramin'izao dia mbola i Côte d'Ivoire no mitana ny larana voalohany amin'ny famokarana kakao izay matratra hatrany 5/7 taona isan-taona. Amina pejim-baovao hafa tanteraka kosa efa ampiomanina amin'ny fanatsarana ny fodidravitrasa hiatrehana ny rivodoza ny mponina any ambanivohitra amin'izao fotoana izao raha nambara ny mpandrindra teknika ao amin'ny BNGRC. Ampanaovana andrana amin'ny fandraisana fepetra mandritra ny fandalovan'ny rivodoza ihany koa ny mponina any ambanivohitra ampianarina azy ireo ny fandaminana ny taribisy mitondra ny herinaratra ao an-trano. Ny mponina ao amin'ny distrika Nantsoa no efa nahazo ny fampiofanana hatreto manohana any Madagasikara amin'ny fanofanana ho fiatrehana rivodoza any ambanivohitra tanterahana amin'izao sy anampy mandritra ny fandalovan'ny rivodoza ny firenena afrikana tatsimo. Hianitra ary lalarosoa sy omekarana hevitsaona.
Efa afaka azona vaovao momba ny vokatry ny fandalovan'ny rivodoza avokoa ny distrika rehetra manerana Madagasikara amin'izao ho ny biraom-pirenena misana loza voajanahary. Efa afaka andefasana SMS avokoa mantsy ireo distrika ireo. Manamora sy manafaingana ny fidirana antsehatra meloha sy mandritra ary aoriany fandalovan'ny rivodoza io fanatsarana io. Iompana betsaka amin'ny fampiomanana melon'ny mponina amin'ny fandalovan'ny rivodoza ihany koa ny antsika rehetra ampianana ny tany fahasimbahana aoriany fandalovan'ny rivodoza raha ny fanazavan'ny BNGRC. Ny fanatsarana zany a amin'ity topavarin'ny ray mandeha ity dia ny fandraisana anjara ny any fotony bebe kokoa. Nasio zany a tamin'ny alalan'ireny fanazaran-tena tany Antsoisy, tany Brickville ireny. Misio koa moa zany amin'izao fotoana izao amin'ny alalan'izareo avy any Afrika du Sud reto amin'ilay fanomanana ny commune any ambanivohitra ifotony mba hiatrehan'izy ireo raha sendra tondrana ny rano be na ny rivodoza. Etsy an-daniny izay koa misy ny fivoarana ara-teknôlôjia dia toy ny ohatra hoe ny activité info. Efa vonana ampy Madagasikara amin'ny fiatrehana ny loza voajanahary ihany koa ny firenena any ivelany. Efa nanomboka ny fanofanana ny mponina any ambanivohitra ohatra amin'izao ny teknisiana avy any Afrika Atsimo. Hiditra antsehatra avy hatrany sy hitondra fitaovana ilaina ihany koa ny teknisiana avy any amin'ireo firenena ireo amin'ny fotoana isin'ny rivodoza sy ny loza voajanahary avy eto Madagasikara. Mahery ny zato isam-bolana ireo olona tonga eny amin'ny tobim-pahasalamana mangataka ny taratasy mahakasika ireo marary sy ireo zazateraka. Tsy tafokoa nefa ny ankabeazan'ireo taratasy ireo noho ny tsy fisian'ny mpiandraikitra manokana sy ny tsy fitahirizana azy ireny. O ampiarina eny anivon'ny CSB na ny tobim-pahasalamana ny teknika 5S na teknika fandrindrana ny azy samin'izao fotoana izao hoy ny ministera ny fahasalamana. Sibelaran-dRimazava ary fidy Rakotomanalina. Very avokoa ny 8% isan-daton'ireo taratasin'ny marary amin'ny ankabeazan'ireo CSB eto Madagasikara amin'izao. Tsy voatahiry araka ny tokony ho izy ireo antota taratasy ka very fotsiny raha ny fanazavan'ireo mpiasa. Maro nefa ireo olona tonga manantona ny toeram-pitsaboana taona maro atỳ aoriana milahatra sy mitady ny antota taratasy mikasika ny nahaterana na ny mahakasika ny marary iray. Ety amin'itony CSB itony izany betsaka ny olona raisina. Ilain'ny olona izy ireny matetika ohatra hoe veriny ka misy diplôma manko azo rehefa vita vaksiny mialohan'ny herintaona ny zaza dia indraindray arian'ilay ray aman-dreny izy ireny dia miteny aty izy hoe very ilay diplôma raha zazy a dia verifiena tokoa izany hoe tena vitany ve ilay vaksiny dia mamoaka dosie izahay. Anomboka tamin'ny taona 2020 no efa nandanterahana ny andrana momba ny teknika 5S tamin'ireo hôpitaly lehibe eto Madagasikara. Ankehitriny dia ho apetraky ny anivon'ny CSB ity teknika iray ity anamorana ny fikarakaran'ireo marary sy ny fandraisana antana anazy ireo. Mpiasan'ny fahasalamana. Ny mpiasan'ny fahasalamana ao amin'ny ministeran'ny santé izany a dia efa manana personne ressource be dia be farafahakely ny 8 dia ireny no efa nazo fifanana be dia be tany ampita sy teo tatoerana kasika ny 5S a dia ireny no manao formation en cascade mampiatra an'ilay izy hatrany ny tobim-pahasalamana fototra arakarak'izay faniriany le mpiasan'ny fahasalamana ampiatra an'ilay 5S. Faritra iraika ambin'ny folo manerana Madagasikara no ametrahany ity tetikasa 5S ity. Teknika momba ny sivana, sokajy, sasa, soratra ary saina. Ny firenena japone no isan'ny mpiara-miombona antoka amin'ny fametrahana ny tetikasa iarahana miasa amin'ny ministeran'ny fahasalamana malagasy. Fa navoaka androany sy ny andiany voalohany tamin'ireo mpianatra nahazo ny maripahaizana lisansy amin'ny sekoly ambony ELC na ny institut de leadership chrétien tarihany paster Andrenarivo Patrick maripahaizana roa ny iray ankatoavin'ny ministera ny asam-panjakana malagasy ary ny iray manana lanja iraisam-pirenena no omena ireo mpianatra nahavita fianarana ireo. Noho ny fiaraha-miasa ny ELC amin'ny oniversité amerikana ihany koa dia nahazo vatsim-pianarana ireo mpianatra miisa 70 navoaka androany ireo. Mamitina Andrimbilola sy Arifidy Rakotomanalina. Vatsim-pianarana fanizy ireo mahazo ny maripahaizana master amina firenena efatra ao Amerika no azon'izy 70 menadana andray ny maripahaizana lisansy tao amin'ny ELC androany. Fifanarahana manokana amin'ny oniversité any Amerika ny nahazoana ny vatsim-pianarana hoy ny filoham-panorona ny ELC. Avy hatrany dia ao amin'ny taona fahefatra no idiranyreto mpianatra ireto noho ny fananan'izy ireo maripahaizana iraisam-pirenena izay manana lanja iraisam-pirenena. Voalohany dia ny maripahaizana lisansa izay
avy amin'ny fanjakana malagasy moa izany raha zay na fanatonga dia milaza anazy izay ekeny ny fanjakana malagasy nazahoana ny arrêté manokana ny amin'izany sady ekeny ny fonction publika na ny fop ihany koa izany iny moa diplôma na licence na bac plus 3 izany ny faharo indray dia ny diplôma izay vokatry ny co diplomation ny arahana izany hoe fiaraha-miasa ny convention misy amin'ny ILC sy ny Prince Lake Intercontinental University. Ny diplôma raha indray dia diplôma licence ihany fa diplôma kosa izay manana ny valeurany maneran-tany. Ankoatra ireo mpianatra vahitra amin'ny taona voalohany dia misy ihany koa ny fiofanana ho andreo olona efa miasa kanefa te hanao fianarana, fitantanana, varotra, fifandraisana informatika no isan'ireo sampam-pampianarana tolotry ny Institut de Leadership Chrétien eny Andravoahangy ambony. Navoaka androany andihany voalohany tamin'ireo mpianatra nanaraka ny fiofanana tao amin'ny ILC. Misa sifolo atreto ireo vatsim-pianarana azo ny mpianatra malagasy tamin'ny fandaharana sa ITEC izay atolotry ny fanjakana indianina tafiditra ao anatin'ny fiaramiasa ny firenena rotonta ny fanomezana vatsim-pianarana amin'ny alalan'ity fandaharana sa ity efa ho telopolo taona izao isan'ny alalam-piofanana omenareo mpianatra malagasy ny fambolena ny serasera ny asa fanaova gazety sy ny varotra tamin'ny taona lasa no natsangana ny vondron'ireo mpianatra ITEC firenena afrikanina dimy kosa no afaka mandray anjara ka isan'izany Madagasikara nankalazain'androany moa ny jobily volamena ny ITEC tao amin'ny Masovo Indianina. Fanametram-pialana androany tolakandro ny filoham-pirenena Burkinabe Blaise Compaoré nanindry tena hitondra ny tetezamita kosa ny chef d'état major Honoré Traoré France 24. Tsy nampoizina ny fametraham-pialan'ny filoham-pirenena Burkinabe Blaise Compaoré androany rehefa avy nitondra ny firenena nandritra ny 7 taona izy. Anisany nanozongozina ny fitondrany Compaoré ny fikasany anova ny lalam-panorenana ahafahany mirotsaka ho fidiana filoham-pirenena indray amin'ny taona 5:48. Namaivay ny hetsika fanoherana nataon'ny mponina tany an-toerana androany. Mahay tanteraka ny antenimiera-pirenena toerana saikana tanterahana ny fandaniana ny fanovana ny lalam-panorenana. Afaliana kosa etsy an-dany no nandraisan'ny vahoaka Burkinabe ny fametraham-pialana ity filoham-pirenena ity. Mandeha ny fifamindram-pahefana rehetra nanganana ny tetezamita ao Burkina Faso amin'izao fotoana izao efa notendren'ny tafika ao an-toerana hitantanan'ny firenena loatra eto ny chef d'état major Honoré Traoré. Tapitra ny vaovao izao alina izao isaorantsika rehetra nanaraka izany hatramin'ny farany azadiny manaraka ny fandarana l'invité du Zuma ampilazana ny jirama fa tapaka ny jiro ny tsy azo tafo eny ambondrona sy eny analakely ary sorano raha nisy fitarainana voarainy ny mponina eny an-toerana amin'izao fotoana izao efa adiny efatra izao velomatopoko